Teto amin'ny fotoana ny famezana ndray tsika rebijery ajaina amin'izao takariva izao fotoana naranao ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV miarabanao izay mbola tapiaraka aminay ary manasanao ampitiavana anaraka hatramin'ny farany ireo andindim-baovao izay entina amintsika amin'ity takariva ity. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana avy hatrany dia nanomboka anio ny fanadinam-panjakana bakalôria eto Madagasikara, nilamina ny fiatraina ny andro voalohany tamin'ny akabeny, efa tomombana avokoa ny lafiny rehetra mba hahafahan'ireo mpanala fanadinana miatrika ampilaminana izany. Ny ankamaroan'ny tsy fahatongavan'ny mpiadina moa no isan'ny nanamarika ny andro voalohany ny tenenivon'ny ivom-panadinana LMA. Maro be ireo ankizy tsy tonga niatrika amin'ny fanadinana bakalorea androany raha nitetsy amin'ny ivom-panadinana LMA pefiloha manokany satria dia nahatratra 3,300 izy ireo. Raha 5,700 ny mpiadana voasoratra anarana ao amin'ny ovim-panadinana io. Ny zotra mpilaminana ny andro voalohan'ny fanadinana nampitomboana ihany koa ny isan'ny mpiambina raha oharina tamin'ny taon-dasa, ampy ihany koa ny isan'ny laza adina. Ny lamina ny fiatrehan'ireo ankizy ny andro voalohan'ny fanadinana na dia teo ary ny olana madinidinika toy ny fahatarana sy fanadinoan'ireo mpianatra ny taratasy fiantsony. Amin'ny ankapobeany dia lamina ny bakalorea tamin'ny andro voalohany tiako eto amin'ny centre LMA izay misy anay. Isan'ny ankizy soratra anarana voasoratra anarana tonga tia dia 2805, ny isan'ny présent 2672. Zay zany aloha no statistika azo omena hatreto tamin'ity tapamivoalohany tia izay nitrehan'ireo mpiadina rehetra ny taranja filôzofia. Noraisina daholy ny fepetra rehetra izay atotosa tsakany sy andavany sy atomombana ity bakalorea tia toy ny hoe fametrahana ireo surveillant ho maro anisa ao anatin'ny salina, maro anisa nefa tony satria misy anakitelo isaky ny salina iry zareo ny any anatin'ny salina any. Dia nizahanay ihany koa nametraka ireo surveillant ireo eny amin'ny point stratégika rehetra toy ny hoe WC, couloir ary ihany koa tety amin'ny tokotany. Taranja filôzofia ny santatra ny fanadinana ny maraina teo tsy dia nanano sarotra loatra ny fiatrehana azy raha nampinambarany mpiadina. Sujet 3 commentaire dia atonotony ihany ilay izy. Tsy dia sarotra, tsy dia moa. Commentaire efa ao anatiny ao ilay izy dia afaka miodikodina amin'ny izy fa tsy maka sarotra, tsy dia moramora. Dina zao no tena markera hoe mbola tahorandry matematika sy fisika. Androany moa no andro voalohany amin'izany fanadinam-panjakana izany, izay tsy hifarana raha tsy amin'ny alakamisy ho avy izao raha ho an'ny fampianarana kapobeany raha mbola hitohy amin'ny herinandro ambony iny kosa ny fampianarana teknika. Taranja filôzofia sy ny teny velona ny natrehan'ireo mpianatra androany raha toa ka matematika sy malagasy no katrohan'izy ireo raha mpitso.